Zahay zany mana valilahy sinoa zay vadin'ny cousine-nay, sinoa deba zay. Ndraika andro amizay zany nisy fivo- nisy fahoria tagnatin'ny fianakavia, niavy hamangy amizao reo, hamangy vinantolahy sinoa deba ty, vadin'ny cousine-nay io. Vita resaky igny, nanolotsy valopy igny amizay, misy an'ny vola igny. Vagnon-tagny amizay na de cousine-nay raiky zay, Waah! Roso lahy e borizity e, nikanagno i lohako e, nenganao raha itoy e. Nahare an'igny sinoa valin'ny cousine-nay igny, Ampiana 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 vola malahelo loatra ampiana ampiana ndray vola ome ampiana vola mangina avy eo ampiana vola nanome valopy ndray cousine-nay eh la nijaly moa nandramby ny vola io moa de nijanona eo koa raha ny ranomaso nitagny koa raha igny wa nenganao hay toy bourgite amena vola ray malahelo amena vola koa ray malahelo Nanao tapitra nanao zay aby olo agnatin'ny raha eo ah jereko cousine-nay fa taheloky eo fa taheloky ha volagno cousine-nay ela matsitsinga ataoko amin'ny tako fijery manao ny nga ho ritsy vola am-paosiny ao Ingahy ritsy vola am-paosy fa ela matsitsingo asaky ny fijeriko anazy matsitsingo Ingahy botoriko koa hitagny bakeo agnanakay le ataoko mare soa soa maromaro vola. Manao an'izay moa fomba fitagnianay amin'ny faritsy Menabe agny lafa misy fahoria. Tsy manahaka anareo Antananarivo ao lafa misy fahoria fa manao fita- fitagniam-bazaha zao. Vita. Gnanay la tena mahaboaky baka ampo ao. Waa! Nenganao zay boriziny e, likanao ny lohako e. Zao fomba fitagnianay a Menabe agny lafa misy fahoria. Toroko amizay ny tagny amizao koa. Ah, gnanakay ty androany asako ataoko ambonimbony regny valopy azoko androany gnatao. Eh, nenganao le zahay birizity gnataoko e, nenganao zahay toy e, tsy namantoko lahy e toy birizitiko e, nenganao raha ia koa le gn'olo hiaraka hanao propagandy amiko e. Sady zahay amin'io zany lafa mitagny zany zahay amin'ny faritsy Menabe agny lafa misy fahoria, Tantaray iaby ny raha niaraha tamin'olo maty igny nanao an'izao nanao an'izao. Ah tiaroko soa antsika nanao propagande ny mapara igny eh, tiaroko e nanao zao hoe ah Antsirajoelina, ah Antsira tena tiaroko igny eh, malahelo gn'aiko zao eh, mbo tiaroko koa eh lafa niriatan'ny delestazy igny ny vola nanao zao igny hoe ah nanenenako nifily Andry Rajoelina, nanenenako eh. Lafa niriatany delestazy igny la la nimenimeny hoe ah nagnenenako koa nifidy mapar toy e, ataoko raha ho vagno raha toy e. Tena amizay valilainay sinoa igny, ha ampiana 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 amena vola malomalo malahelo betsaka malahelo telo malahelo telo valilahy amena vola malomalo amena malahelo misy maty malahelo Malahelo nifidy Andry Rajoelina, malahelo delestazy, amena vola betsabetsaka mangina ple Honit cousine-nay neliko ritsy vola ny valiny kapaosiny. Ka zay da io fomba fa mahazatra antsika gasy zay tsy misy maharatsy anazy no somary magnaraorao faty io. Zaho anio, zaho gn'aminay agny lafa misy fahoria fa ny Tsy itovizan'ny Antananarivo sy Menabe avao zany lafa misy fahoria amin'io resaky tany io. Tananarivo na i tany io aby hihihihi tsy akovavaky agny manahaky gn'anay zany fa ny itovizany Menabe amy Tananarivo fotsiny zany lafa amy fahoria dia amy resaky hira Arthur ty ado. Ao zany ro itovizana. Ny itovizany de zao, tsy misy ifandraisany amin'igny fahoria igny hira ataon'ny zalahy mpiaro tory eo. Mahatseriky, tena mahatseriky mihitsy, mahagaga hoy Tananarivo. Laha manahaka aminay agny zao amin'ny hiran'Arthur Eh nao lamatra nao lamatra zaho la tsy volagny Tratry nino tratry ny taomatesa ambilany Ka io ô ka io ô ro laoko soa biby Lamy mampitely rano nivy Ino zao idiran'ny hira zay agnatin'ny fahoria igny ao tsy misy alahelo fa zaho hasoan'ny lamatra amy taomatesa. Ny Antananarivo koa tsy misy idirany, tsisy idirany amle fahoria hira tany Mpiaritory ao, mahagaga, tena mahagaga mihitsy, tsy mahalala mena tsy ô, tsy mahalala e, tsy mahalala mena tsy ô, tsy mahalala e, tsy mahalala mena tsy ô, ino zao idiran'izay amin'ny fahoria amin'ny alahelo, zay zao ro itovizana fa. Ankoatrin'izay tsy mitovy amin'ny fomba fitagnia fa zahay Menabe koa fa nagnova koa zany tafara tato amin'ny resaky fahoria satria zahay Menabe agny zany raha misy fahoria mipetraka ambany amin'ny labasy ambany tsy misy masaky mipetraka agnabo mihitsiny tsy misy masaky mipetraka agnabo na io na seza kelikely akalana avao ipetrahanao volagnin'olo hoe ah voandro ananiky zao zany. Lasa am seza iaby mpiaro toritserika aho nanakôry fomban-draza toy niova. Mety mapar avao nahavy an'io tam fitondran'ny mapar aty aloha nampiova fomba ny menabe. Mipetraka an-tse ah ity eo agnafarany ity lasa ho salon iaby koa ipetrahan'ny mpiaro tory a Menabe ato lafa misy fahoria fa nengà koa fomban-draza iny tsika moa ah. Mety tsika koa moa ataoko isaky raha iaby io fa mba asara mapara avao, zay koa anie mahavoan'ny mpanohitsy reto, asara mapara iaby raha iaby io nefa reo fa ta fa nanomboky fitondrany mapara aloha ny valo mebe mena be mipetraka agnabo seza lafa misy fahoria io.